Yo, mifaninana amin'ny tena zava-dehibe. Tsy tanjona fiainana na word fa milay be foana rehefa misy initiative, milay rehefa misy zavatra hita maso, vokatry ny talenta. Dia manosika foana milay. Ataovy le, milay be io podcast Mixtape Award. Big up amin'ny Don Smokila, HipHop, amin'ny le milay. Mifaninana amin'ny tena ho ia. Peace.